Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Asivy andro famindram-pon'Andriamanitra, andro fahadimy. Mivavaha isika ho an'ireo voasarika amin'ny finoan-diso. Hafatry ny Tompo. Ento aty amiko androany ny fanahin'ireo tafasaraka amin'ny Fiangonana. Atsobohy ao anatin'ny ranomaso-ben'ny famindrampoko izy ireo. Tamin'ny fiadiako aina dia nandrotindrotika ny vatako sy ny foko izy ireo, izay tsy iza fa ny Fiangonana. Sitrana anefa ny feriko rehefa niverina amin'ny Fiangonana izy ireo, ary nahatsiaro fanalana alahelo lehibe amin'ny fijaliako aho. Ry Jesoa be famindram-po indrindra ô, hatsaram-po tsy misy fetra Ianao, ka dia tsy mandà ny hanome ny hazavanao amin'izay mangataka an'izany Ianao. Raiso ao amin'ny lapan'ny fonao ny fitiavana ny fanahin'izay tafiditra ao amin'ny fivavahana diso sy ireo nisaraka amin'ny Fiangonana. Aoka ny fahazavanao hitarika azy ireo ao amin'ny firaisana amin'ny Fiangonana. Aza esorina aminy ny fahazavana hitarika azy ireo amin'ny firaisana amin'ny Fiangonana. Aza esorina aminy ny fiarovana fa aoka izy ireo hankalaza ny famindram-ponao. Ry Ray mandrakizay ô, tsipazo mahasantra ny fanahin'ireo nisaraka tamin'ny Fiangonana sy lasa any amin'ny finoana diso, ka minia miaina ao amin'ny hadisoana sy manary ny fanomezanao sy ny fahasoavanao. Aza ny hadisoanay no jerena, fa ny fitiavana sy ny fijalian'ny Zanakao izay mitalaho aminao, mba ho iray izahay rehetra. Enga anie mba tsy haningana amin'ny fampiraisana izany izy ireo, ary hiara-kalaza sy hihira mandrakizay ny famindram-ponao miaraka aminao. Amen. Niala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigororoana ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra tsy takatry ny saina, rakovy izao tontolo izao, ary mitosà tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo am-pitiavana izahay ary ampitomboy famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.